Salama daholo tsika, akory harivariva, akory ao, mbola tsara, akory laly tsaratsara jambakaina, akory tompoko, manao ahoana tompoko. Mino aho fa tsisy couleur marron ny mpanao politika, ity zany le hoe volombatolalaka, anisan'ny couleur tena mba tiako izy ity ary zay no nisafidianako azy. Tena aleo himehy kely aloha tsika zany e, rehefa le manao émission ohatran'izao de teo zao nisy madama zany niantso fa tena tsy maharaka intsony aho fa mihazakazaka be le raharaham-pirenena fa ny olona daholo no miantso aho hoe zaho zao zao arao Fleury, arao Fleury fa hono hoa, hono hoa tompoko hozy izy, ah inona ny couleur amin'ny akanjonao androany? Taitra be aho, efa tsy tadidiko hoe inona moa, ah ankeo ankeo aho fotsifotsy fa rahariva zao tsy fantatro, tsy zany manko hozy izy fa ny olona miresaka amiko hoe arao zao arao zao fa anona zao de jereko le izy avy eo hozy izy bleu nuit daholo le akanjonao, eo ndray ka hay tokoa moa bleu nuit zany anisan'ny couleur tena tiako fa raha ohatra zany hisy olona te hanao sponsor de polo. Ireny polo Celio ireny zany an tsy voatery misy soratra na polo Decathlon. Ohatra nareo hanao sponsor zany hoe ah mbao mba ampiakanjonareo zany, fanao zany fa tsy hoe tsy fanao zany an. Na ohatra nareo manana marque de lancer-ny eto, fanao koa zany lancer-tsika eto, ohatra nareo mpivarotra hena reny, manao saucisse reny, izaho tena miala tsiny be dia be an'ilay madama zay fa tena ifonako tanteraka tompoko official eto fa tsara saucisse izy an, fa tena tsy tonga tany amin'ilay toerana aho naka an'ilay saucisse madama fa tena tsy afeniko anao fa tena ny asa ato anie tena ça prend beaucoup de temps satria ianao tsy maintsy mamelom-bady aman-janaka koa e, ka tena ialako tsiny an, tena c'est vraiment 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 gentil de votre part mais j'ai pas pu me déplacer, la personne à qui j'ai confié n'a pas pu non plus, fa tena ifonana, za tsy hiteny hoe ho zokiny na amin'ny manaraka fa rehefa miakatra Paris ianao an, de omeko anao ny adresse-n'ny trano de afaka tonga de mandalo direct ato an-trano an, fa tena anisan'ny saucisse tsara ny saucisse-n'i madame Tania izy zay, madame Tania tena tsara ny saucisse-ny an, tsy hanenenanareo ny mihinana azy, fa le tamin'le nentiny farany tsy nahazo aho koa ary satria tany Paris le izy nataony disponible ary eritrereto an'izany an, omeny anahy gratuitement fa tsy hoe payena ary izy tena niteny mihitsy hoe tena mi-admirer anao hozy izy amin'ny zavatra ataonao an, dia izay no nahatonga anahy nanapa-kevitra hoe hitondra saucisse ho an'i Monsieur Fleury nefa izy avy any lavidavitra any Paris no mipetraka no manapa-kevitra amin'io zavatra io. Izany amin'iny ka me any amin'le resaka hoe akanjo hoe inona ny couleur an'le akanjonao ohatran'izao sy ny karazany. Ka raha ohatra zany misy manao an'izay aza atao bleu nuit kanefa ny aza atao fotsy koa satria rehefa tonga ny ririnina tsy dia azo anaovana loatra ny fotsy raha ohatra ka raha ohatra moa nareo hividy marque de Lacoste na Ralph Lauren, zany ve moa ferana anisan'ny tena spécialité an'i Dada zany raha ohatra ka zay no tianareo. Ok, hanao mise au point kely aho ho anareo manampy ary nanao volontaire hanampy ny fandaharana. Za zany mieritreritra tokony hoe ny olona manaraka amiko an olona manan-tsaina, ary tokony tonga de kôpy hoe matoa zao le mesure de tokony mety ohatr'izao angambany. Amin'ny resaka vola io zany an, ny olona rehetra, ny ankamaroan'ny olona rehetra dia nandalo sivana aloha. Ao zany ny sivana voalohany hoe manome telefaonina WhatsApp le olona de mandefa ny sariny. Ao le olona, Antelme aza miala ianao fa misy zavatra navoakanao teo tena reveko fa ianao tsy mahatsapa an'ilay izy, tena misy zavatra scandale be ao anatin'ilay zavatra navoakanao an. Misaotra anao aho rahalahy, za tsy mba de mihinana zavatra. Ataon'ny olona zany fa hitapitapika le izy, de tena taitra be. Ahoana ny tsy ahitany antermanty fa sy raha fa tsy hitanao le izy fa na mieritreretinao koa tsy priorité, fa amiko le izy priorité satria tena scandale be. Ka mimany ala ry bo ry Kapisily, inona ny trois points de suspension ala rehefa aveo le vo trois points de suspension tena zay. Ka normal be raha tsy tonga dia amin'ny anaran'ny salut ladro, tsy tonga de amin'ny anaran'ny avocat ny RIB omena anareo, satria mba azonareo an-tsaina ve zany hoe cabinet numéro un eto Frantsa de alefa nareo, mbola tsy fantatro akory fa vao zay nareo vao andray anjara amin'ny ity zavatra ity, de omeko anareo ny coordonnées bancaire-ny, de raha sanatria misy zavatra manjo any, de ahoana ny avocat efa 20 ans, 30 ans ny relation amiko aminy, de potehako amina resaka 50 euros na 100 euros na mety tsy hanao akory? Za tsy hoe tsy matoky anareo, fa je dois rester prudent satria ty zavatra ataoko ty tsy fiarahan'ny akamely. Ka raha mbola test tany amy voalohany zany dia tsy maintsy misy sivana atao, de mialatsiny any, tonga de miteny hoe za ve de tsy tsapan'le olona hoe tsy tonga de amin'ny anaran'le avocat le izy no atao, fa atao am'ty anarany ity aloha. Misy olona aminareo reo tena tonga de za zany, ny sasany tena admireko e, admireko tena manao izy ça pose pas de question, fa matetiky reny le be fanontaniana reny mihitsy no manao izy avy eo, tonga le zavatra avy eo 10 euros. Il y a des gens qui aiment bien compliquer les choses sans qu'ils n'utilisent un peu leur ménage. Ouais, mais pourquoi c'est comme ça? Ah, peut-être, ah, mety raison de sécurité angambany, sivana angambany ty, de ah, andraso mba meko ny WhatsApp. Il faut pas oublier fa tsy iray nareo na roa no mifanoratra amiko. Ao zao misy olona efa tany amy 2017 mifanoratra tamiko, voandroany vo hitako. C'est pour vous dire hoe tsy iray nareo no mifanoratra amiko fa maro. Efa misy une cinquantaine de spam sady aho depuis namariko ny spam rehetrarehetra zay. Mba vous imaginez un peu. De vous tendez à compliquer les choses comme ça, moi je dis laissez tomber. Laissez tomber. Si ça vous dérange, si ça vous gêne, vous laissez tomber. Ne vous encombrez pas par des choses qui vont vous créer des problèmes encore moins, encore pire, des doutes. Ici, on ne cherche pas à avoir confiance en qui ou en tel ou en tel. Seules les actions comptent. Ka rehefa tsy anatin'le action anao fa be palabre be, dia tsara tsodrano izy ny mangalady rato izy nga Patrick Raharimanana zay, fa mety tsy entana ny lalana irahantsika ny tolona rehefa efa tsy hita zay anaovana azy, ny menace ataon'ny olona. Ah, pour des broutilles, vous posez des questions: iza le madama, zanakao sa inonao? Je dis BDM, bordel de merde, fiantsoana an'izay. Miala tsiny indrindra tompoko, rehefa tsy manao de tsy manao, fa tsy azo za ve de tsy azo hoe pour des raisons de sécurité angamba to no matotra an'izay. Zay ny amin'iny ialako tsiny, tsy maintsy mba un moment tsy maintsy masika ihany, ary za aloha zany tsy afenina, tena ialako tsiny fa je suis exigeant de nature, très exigeant, mais ceux qui sont proches de moi savent que tsara fanahy ihany aho rehefa tena ataoko ny compte, satria ny any zavatra tena za zany j'ai du mal à fréquenter les nuls. Ça, je suis désolé hein. De be de be zany ny olona miteny amiko hoe le problème an'lany hoe misy foana taloha zany Herizora Zafimahaleo tsy mahay mifampiresaka amin'ny olona mihitsy, hoe ana tsy azon'ny olona, de là ozy izy ny olona zany lasa hoe lasa makany tany amy taona 96 tany zany hoe lahy ty lasa mitovy amin'ny Herizoro, tsy azon'ny olona ny zavatra teneniny lahy, fa lahy tsy kopy akory e, fa ny olona mila mieritreritra be vao mahazo zavatra teneniny lahy indraindray. Na zay miresaka am'lahy raha ty ngamba mifoka mokety miafina ohatran'zany, kanefa tsy azonareo tena fananiko le ohatran'izay, satria ny antony de zao: tsy tiako miresaka amin'ny olona, ny olona tsy tiako miresaka amin'ny olona vendrana zay le izy. De amiko matoa tonga manaraka an'ity fandarako ty, mba anisan'ny olona averti, efa automatique be zany amiko hoe de zany ve élémentaire, de tsy ho azon'le olona. Ary zay no mahatonga anahy hoe tsy ho possible mihitsy zany zay général Capucine zany ho mpinamana, tsy ho possible. Na vao mijery ny fiakanjony fotsiny za, distance distance, hoe ah, vendrana be ty bandy ty. Ka eto aho hiditra amin'ny fanazavana ino tsara. Misy karazany roa ny olona amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny: na izy misafidy ao anatin'ny monde ny sensible, na izy misafidy monde intelligible. Safidy zay an, ary io indraindray tsy azonao an-tsaina akory hoe iza ty ny nandeha taty amin'ny monde ny intelligible, na iza zany efa lasa aty amin'ny monde ny sensible. Fa ny olona no mijery sy mandinika, ny mpandinika fiaraha-monina, ny mpandinika ny fivoaran'ny raharaham-pirenena, ny olona mandinika ny fitondran-tenan'olona no mandinika hoe ahoana zany, ahoana zao. Élémentaire zany zavatra any, mbola misy ny kipitsitsiny, fa misy olona zany nandeha nitonantonana izy tany amin'ny monde ny intelligible zany, zany hoe monde ny olona zay manko tsy teny an'le hoe avara-pianarana, fa ny olona zany rehefa partir du moment misaina ao a, mandiniky, mahatafavoaka zavatra, misy réflexion lalina, na tsisy diplôme ara, na tsy nanana parcours académique ara, taka ny taona zao de hoe aza ny lanitra manginina ny jerena fa Andriamanitra tampony loha. Efa ela ny taona ny teny an'izany, misy zany le Andriamanitra. Efa ela ny taolo ny teny hoe maromaro ny tenin'ny fahendrena ataon'ny taolo. Tsy nahita fianarana firy nefa ny taolo malagasy. Samy mahalala an'izany tsika mianakavy. Fadio izy ny mandaka rindrina fa mamono raibe. Ny dadabe anay moa zany masiaka be tam'izany andro, mipetraka ato Ankadifotsy a, daka foana le rindrina, mbola ho faty any raha masiaka be ohatran'iny, satria dadabe anay io zany tsy mitsiky mihitsy. Élémentaire, mon cher Watson. Merci, monsieur Mohenio Rabetafika. Dakako foana zany le rindrina, tsy mety maty le ry. Tonga saina farany tsy hay kay le rindrina tsy tiana haloto. Hitanareo am'zany a? Ny Ntaolo tsy nahita fianarana no miteny an'izany. Zany hoe raha hiteny aho hoe avara-pianarana ny monde intelligible de diso zay. Fa monde ny olona misaina zany. Zay no itondrako azy. Olona misaina sy mandinika, mahay mijery, mahatafavoaka réflexion, mitombina sady azo raisina. Ok. Na ny manam-pahaizana moa zany am'izay mipetraka amin'ny fanontaniana. Tsy référence ny hoe be diplôme be ianao de ao anatin'ny monde intelligible obligatoirement. Tsy afenina zany fa ny olona miaina ao anatin'ny monde sensible zany, raha ohatra atao ny différence, dia olona miendanendana entin'ny fo, tsy ny sainy no mitondra azy fa ny ozy ny taolo hoe mifanakaiky. Hitanareo zany le taolo a, tsy te hiteny anao izy hoe vendrana ianao na ohatran'izany, de ozy izy fotsiny hoe tandremo ozy izy reny olona fohy reny fa mifanakaiky le zavatra, mifanakaiky ny sainy sy ny tainy ozy izy. Azafady ihany ny fitenenana, ary mbola grave ary indraindray mifanakaiky ny fony sy ny tainy. Réflexion zany e, à partir ana observation précise, on ne peut pas être plus précis que ça face à un olona zany. Izay zavatra io, ny olona io tsy voatery hoe olona tsy nakany am-pianarana, mety possible io manana professorat manana agrégation koa, possible io mety général na kintana efatra, fa tsy ao anatin'ny monde intelligible izy malgré ny diplôme ananany, fa ny amin'ny monde sensible, any amin'ny monde ny olona entin'ny fo, tsy ny saina no mibaiko, encore moins ny fahendrena, tsy ny fanahy, fa le zavatra ty tahetindrika rehetra ty zany, miala tsiny tompoko amin'ny fitenenana, ary ny olona miaina ao monde ny sensible, atao amin'ity le hoe, tsy haiko manko mandika azy amin'ny teny gasy, fa raha misy mahay mandika aho de alefaso tompoko, tia mandrefindrefy, tia manao défi, tia laingalainga, tia manindrindry olona, ary tia manindrahindra tena, tia mampisongadina tena, na de hoe izay zany no ahitanao olona voalohany hoe sarotra miaraka hiresaka amin'ity olona ity an. Ary io tonga de rehefa miresaka amin'io de zao zany hoe général ohatra zany, satria izay no resahantsika eto manko, satria manahirana le mijery an'le zavatra zany hoe major de promotion tary. Mais tu peux être major, mais finalement t'es nul. Zany jereny ty efa hoe major an'le ry zany, le français niveau inona le izy amin'ny concours miaramila ry, tonga am'izay le tany Russie natao interview ay izy ty kadradraka ay izy ty kay kadradraka tena, rehefa natao koa kadradraka be, moakamoaka ny zavatra tsy fiteny, zavatra tenenina tsisy cohérence aminy atsy, tena ahitan'olona ary ty kay ty olona takapaka ity rehefa atao ny kaoty. Hitanareo zany le izy tonga de mivoaka le izy hoe tao ve mba olona firy ny teny tao anatin'ny 2 andro zay, 3 andro, ianao ve mba général ihany de zao ny ao, tsy manana capacité d'analyse akory ianao, tsy manana capacité de discernement akory ianao mijery hoe ty olo ty ve de tokony ho conseil ko, tsy fantatrao koa raha ny dikany hoe sady au cabinet na conseiller occulte, fa lazainao fa conseiller bénévole. Taiza misy qualification zany teto ambonin'ny tany, raha resaka structure, raha resaka hiérarchie? Anaty invitation aloha zany de conseiller bénévole, rehefa tonga ny invitation protocolaire amina rang protocolaire zany alefa le invitation. Alatsiny aho fa tsy alehany elahy e, tsy alehany elahy, tena vendrana. Ary eto no anaporofotsika an'izy, satria rehefa natao zany saika amerina an'le interview aho, fa ny zavatra marihako ary tokony ho jerenareo kosa aloha de zao, jereo le interview fa mandehandehana amy toile any izy, hitanareo an. De zao teneniko anareo, visiblement et je dirais même palpable, palpable ao an, de manière flagrante, fa nerveux le ry zany, hoe la situation est pesante, manindry be le pesanteur zany an, amin'ny alalan'le pression ataon'ny olona rehetra sy ny zavatra tenenin'ny olona rehetra, de visiblement tena hita mihitsy le ry hoe nerveux, acariâtre, tena tonga de tsy vita koa nefa ndrany enquête parlementaire aminao, enquête parlementaire aminao na ina, tonga de mivatravaty le ry, tsisy humilité zany na ny kely ary. Zay le hoe monde sensible zay, za koa io tsy afenina tratran'izany indraindray, ary monde sensible ihany koa zany rehefa tonga, tsy maninona miteny hoe vendrana, de ny olona miteny hoe mahay, fa za tenako zany de vendrana fa miezaky ny ahay zay, tsy afenina zay, de vatravatra be. De rehefa enona amizay le tenin'ny gisa zany, rehefa tenenina enona amizay ty tenin'ny kapsily, tsisy ilana enquête parlementaire zany, aiza tany an-dafy no misy an'izany? O rangahy ty, nijereko ny Facebook kosa sao de lahy kosa Fleury ny nandra, la Fleury Rakotomalala, sao de lahy kosa ny nandra, fa ahoana ny tsisy zany commission d'enquête zany sy ny karazany, fa mety marina ny ingahy sénateur te vao nanokatra tonga de enquête ato tatao voalohany ato: enquête Lubrizol, les sénateurs de la commission d'enquête sur le terrain, les sénateurs. Aiza ny Frantsa misy an'izany Fleury Miarajaona ito koa nga Patrick Pouyanné sur les aides publiques, c'est de l'argent public, c'est l'argent des Français. Sur les commandes publiques, conclusion de la commission d'enquête, misy ato farafahakeliny 100 tompoko lahy hatramy Rachida Dati tratra ato, Nestlé tratra ato, maro izy ato. Les sénateurs agacés par ito zao commission d'enquête, Olivier Rethmann, sénateur LR zany, ka ahoana ny lazainy lafa tsisy tsy azo atao misy manao ny commission d'enquête? Jereo ary vakio ny lalàna malagasy, vakio ny lalàna malagasy, tsotra be. Que dit la loi? Général ve le zalahy zay no mahatonga ana miteny anao hoe elah ao anatin'ny monde vendrape elah? En fait, raha zay ny andikako miteny gasy, ny monde sensible, ao anatin'ny monde vendrape elah, fa ny diplôme fotsiny mody ananany. Vakio le ty ny lalàna, tsotra be zany. Ny olona anie tsy vendrana intsony am'izao fotoana zao. Que dit la loi? Et la loi, elle dit: une enquête parlementaire est une procédure menée par le Parlement, Assemblée nationale ou le Sénat, pour contrôler l'action du gouvernement ou faire la lumière sur un sujet d'intérêt public. Elle permet à une commission d'enquête composée de parlementaires d'auditionner des témoins sous serment, de recueillir des documents, d'examiner les faits et de rendre un rapport avec des conclusions et recommandations. Merde alors! Mba fantatry raha ve zany? Jereo ny règlement intérieur amin'ny Assemblée nationale, article 149. Tsy miteniteny foana nyty le dilambo tya ny lohany la ohatry ny lohan'angidina rehefa te ny olona mba ngeda be, mba misy zavatra ao anatiny ao, fa ny anylahy lohany lahy kely ohatry ny lohan'angidina. Jereo ny article 179 amin'ny resaka commission d'enquête, chapitre 3 amin'ny règlement intérieur amin'ny Assemblée nationale: la création par l'Assemblée nationale d'une commission d'enquête résulte du vote d'une proposition de résolution de la majorité relative présentée au moins par huit députés. La commission d'enquête est créée pour plus de clarté et de transparence, pour plus de clarté et de transparence, même si une poursuite judiciaire est déjà entamée pour une affaire déterminée. Et nous l'avons dit. Même si une poursuite judiciaire est déjà entamée pour une affaire déterminée, et en plus, mieux, des moyens matériels, financiers sont mis à la disposition de la commission par l'Assemblée nationale. Si besoin est, la commission peut recourir au service des forces de l'ordre et toute autre personne ressource. Enlafa zany azo atao tsara ny manangana commission d'enquête ary isy ny enquête parlementaire. Lohan'angidina ly tena ary tsy mendriky ny hipetraka amin'io toerana io akory ana. Ary mbola averiko aminao, Andriamatoa Andry Rajoelina, jereo tsara ty dossier avoakako ty. Saotranao, Andriamatoa Antelina, jereo tsara ty a dossier avoakako ty, fa ho tsapanareo menakavy hoe ohatrany tsy milamina tokoa le bandy io zany a, ohatrany tsy milamina le bandy a, ny scandale be tamin'ny andron'ny fifidianana, tamin'iny resaka hetsika fotsy iny. Ty aloha zany a, efa hoe voaka zany ny sary iny le ry miaraka am'le couche sais pas quoi Singh, nanomboka efa tany amy 2019 sany le ry manao mensonge public pour un chef d'institution et un gendarme de quatre étoiles. E tsy mahafantatry ny olo io a, tellement mivoaka daholo ny sary sy ny pression rehetrarehetra, voatery ny teny le ry ary navoakan'io le conseiller amilany olo io. Ao ty mahatonga ny lamandaingy ohatry zany e, fa e tonga de nasoroka avy hatrany. Mais qu'est-ce qu'on a à foutre? Ça a quoi comme poids? Le plus important, qu'il était dans ton équipe, dans ton team, TAM, dans ton cabinet. Nasoroka avy hatrany fa conseiller bénévole. Premier mensonge. Zao teneniko antsika mianakavy a. Io zany le Singh io zany. Quelqu'un qui est capable de mentir publiquement ohatran'izany, est-ce qu'on peut avoir confiance en lui? Est-ce qu'on peut avoir confiance en lui? Zay zany dès le début za tonga de hitako hoe ty bandy ty tsy azo atokisana. Fampiresaka ve, fampiresaka ela be zay. Fampiresaka zay. Izy tsy mahalala anazy, za mi-évalue anazy psychologiquement. Fanao mpanao gazety zany. Ahafahany mahalala hoe inona tsara ny tena personnalité an'ity olo ity miresaka amiko ty. Tsy maintsy serinenao aloha. Ary ianao tsy maintsy maka gant foana, tsy maintsy maka sécurité foana amy zavatra atao. Entre autres raha ny archive zany. Aleoko le bandy tena bandy tsy atokisana izy. Ary izy bandy enjana be raha izao zao. Enjana be izy raha izao zao. Entre autres nambaka ianao a, ohatrany sarotra be aho no ino hoe tam'izany ianao ny ao fantatra capitaine anao tam'izany anao tamin'ny andron'ny Tantely Andrianarivo. Hitako hoe taiza ianao mipetraka sy ny karazana. Tapitapika ianao a, tonga ny avy any Moramanga anao, tonga de nahazo pouvoir de 1 minitra de trano be tery Ambohimanga ery. Ohatrany sarotra ihany mihinana an'izany ray aman-dreny raha ny karamanao aza karazana. Tapitapika eo anao manana Audi R aho a. Na zay mpanan-karena amin'ny opération économique indépendante tony ara hoa tsy mahatsara an'izany a. Na vidy tomobile aho fa raha iny tomobile iva kely iny novidiko aman-tapitrisa moa tsy isa aho a. Ah, hitan'ny zandry izy, lefitra kely izy. Zaho izy nandova be avy amin'ny papanay sy ny anay sy any. Efa nanontaniako ity fianakaviana, marina ve zany? Richard ve ny nanao la tranon'lainy iny? Iny manindrinindry fotsiny nataon'iny amin'ny fianakaviana. Zay moa tsy niteny fa na nahitako ary le hoe tapitapika tonga de trano be. Atokisana ve zany olona zany? Nandova. Atokisana ve zany olona zany? Pas plus tard qu'hier ou avant-hier, mensonge public. Tamin'ny hetsika fotsy nisy zavatra tena touché anazy zavatra io. Ary eto aho zany milaza aminareo fa nandefa olona telo zahay zany a tamin'ny hetsika fotsy a, nanara-maso tany. Ary tamin'ny fifidianana mera. Fa tena tamin'ny hetsika fotsy tena nanara-maso akaiky. Ianao tsara ty teniko ty. Fa gaga nareo rehefa avy eo tay be zany le like. Miala tsiny am'le fitenenana tompoko, ifonako fa zay mihitsy le izy. Manadiady sy miresaka amy rehetrarehetra zany, de mifangalana information sy renseignement, de tsy maintsy eny amin'ny olona akaiky mpitondra. On s'était pas trompé sur une personne. Io olona io nianatra taty andafy, nianatra droit etrereta, nianatra taty andafy, nianatra droit, na vita tsara, afaka nody tany, de nody tany Madagasikara izy hoe za rasoa ny tanindrazako, de nody izy miaraka mivady aman-dranany. Eritsereta taty andafy zany a, de eritsereta zany état d'esprit am'le olona miasa hatrany amy présidence io olona io, ary mifandray tsara amin'ny olona rehetrarehetra. Tapitapy koa le olona, gendarme daoly a no manafika azy miaraka amy namany, mitifirina comme des vulgaires criminels. Tena akaiky niny tranon-dRamatoa Christine Razanamahasoa sy ny seziny Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko. Fa nolazaiko tam'izany andro zany, ny tao anatin'io valizy io document manaporofo fa misy ny halatra sy ny hala-bato. Tsy tena hoe andeha aterina any amin'iza na aterina any amin'iza, fa vita ny drala manao représailles olon-dehibe ary mamono olona ao, vitany zany. Notifirina comme des vulgaires criminels, tsisy enquête zany mandrak'ity ny androany. Nga Carlos fa nylazaiko zay a, io oa tsy amelako io, fa ahoana mihitsy le zanak'olona nitifirina ary tsy navela akory hiteny? Azo nataony ny sommation hoe e, atsangano ny tanana, fa tonga de guet-apens, de mivonona ny zanak'olona anak'efatra izy tamindreny, ohatry mivono alika. Tonga androany 30 juillet, ho asehoko anareo ny sary, de jereo tsara fainga Carlosy, de fantatra Andriamatoa général bomba tsara io Carlosy io, mitehana takolaka io raha tianareo io izy io. Sary anankiray zay a, mba hampalehibebe azy kokoa eo izy, tanareo lehibebe kokoa. Fananinana sorona le sary taoriana satria le olona tsy concerné, ialako tsiny ary ifonako am'ty rangahy manao solomaso ty, fa io manelanalana azy io tsy fantatro io olona io, ialako tsiny tompoko, tokony nasoroko ny sarinao, fa io nga Carlos sy général Bob, tsy Photoshop io tompoko. Inona ny fanazavana indray ho lazainy am'izay io? Tatsika tsara izy io. Inona no nahatonga anahako ny teny hoe azo atokisana ve le rangahy io? Tsy nahenena izy, tsy nahenona izy na indray vava na phrase ray ary momba an'io Carlos io. Nefa za tena miteny anareo, j'avais comme impression, quelqu'un m'avait bien dit mais j'avais pas cru. Il n'y a qu'une seule personne aussi qui est capable de ça, de ce genre de massacre. Il n'y a qu'une seule personne. Ianona teo izy oka kosa leso. Zany nalty tompony ela zany le ty ozy na resaka volamena raha any Itaosy any, tonga de bo tonga any ny ana jery zany 9 kilao. Inona zany tena foletra nataon'ity Carlos ty a? Tena ino le ty na sanatria raha hoe voapekany Carlos tany ny sipandralahy, de tonga de mety mifara ohatran'izany. Atokisana ve le général io? Na enonareo fitenenana ve zany? Tena mba misy tokony hisy enquête kosa iny resaka Carlos iny, satria fantatro le olona tsy nahenonareo an, ils sont attablés ensemble là. Cette photo a été prise, je ne sais pas, en 2019 je crois, et l'Indien est tout juste derrière. Rasony voilà. Singh est tout juste derrière et le boss est devant, parce qu'on ne peut pas faire de l'ombre au boss. Voilà les trois mousquetaires: bombe capsule zany et Carlos. Inona zany probablement mety folaitra nataony Carlos? Rehefa tena analysena nefa le zavatra, le olona tsy lazany hoe ah, nandalo tary, de fangara mandalo, de hitan'ny caméra le tomobile, de cela fait de la personne d'un criminel. Mais non, il faut aller plus loin, faire plus et donner plus de preuves. Aiza ny fitsarana momba an'izany? Marina fa maty le olona, fa afaka mandeha ny enquête hoe aa laisan'ny gendarme kosa tsy mitovy le izy, tokony laisany de mitifitra laisany firy retsy olo retsy firy, fa tonga de hoe vola be ny tao anatin'le sakotra nga, fa nga interdit mitondra vola be? Nga interdit mitondra vola be? Hatramin'ny oviana nisy an'izany hoe interdit, tsy azo atao ny mitondra vola be ao anaty tomobile? Rehefa mazava ny source an'iny hoe ty tany amin'ny Siteny na tany amin'ny tary, na tany aminao, na tany amin'izy, de efa zay, efa baso izy le colonel zay. Zay zany tena miteny anareo sincèrement, tena miteny anareo, tsy atokisako io bandy io, tsy atokisako io bandy io. Ninoninona lazainareo amiko, tsy atokisako io e. Ampy tsy ady tena feno ny fepetra hoe mensonge public. Ao anatin'ny 1 andro izy de mivady telo, de avy eo mahavita manevateva olona ery ianao. Ialahy ny tena nerveux amin'ny adalàny laniko, ny olona mitevatevainy lahy. En plus zavatra teneniny lahy tsy alehany ny olona ane ty mijery fotsiny hoe que dit la constitution, que dit les règles intérieures de l'Assemblée nationale, ditan'ny olona marina. Non, c'est comme ça. Donc je précise et je reformule ho anao, Andriamatoa Andry Rajoelina: tsapako tsara ny fiasan'ny sainao am'izao, tsapako tsara ny fiasan'ny sainao am'izao olo zao. Za miteny anao fa ianao mampatonga an'ireo olo reo mafy be, menao pouvoir izy de mafy, fa soreo tanana io pouvoir io. Raha hitanao tsony io sitrika any ambanin'ny tany io, tsy samy se vahoaka io. Tena sahako miteny anao an'izany. Le olona nefa mikendrika amy placenao e, oy, efa tsy matoky an'izany ianao, mba manaova enquête any am'ireny chancellerie reny, de inona ny cause miainga par rapport amin'ny entretien sy zay resaka mandeha any. Ah oui, efa misy olona mieritreritra miketrika miaka amy placenao. Raha te halala ianao, de avy miverena mifampiresaka indray tsika mianaka, de mifanoratra pour l'intérêt de la nation, satria miala aminao ve de hiditra amy gana, miala amy gisa de miditra amy gana. Gana asiana rhum, asiana sauce aigre douce, atao fumé zay vao tsara. Indraindray io gana io andrahoanao miaraka amy petit pois fa tsy mivoaka, tsy maintsy asiana sakamalao, asiana thym kely tony zany gana tony. Gagaga fotsiny fa tsy anino, tsy aninona. Ny gisa au moins mba hoe à distance de efa fantany hoe mialany ny attaque, misy corps étranger tonga avy any, misy mpangalatra, mialerta ny gisa. Ah, raha miala amy gisa kosa aloha, tsy miditra amy gana. Gana tsy mahavita miaro a, maro anisa fotsiny. Foie gras ihany mba tsara amy gana, nefa izy foie gras zany nga omeny anao zay le izy zany ka asory par rapport amin'iny avion iny. Heninao tsara ny tenin'ny Valérie hoe Kapsily sy Henriette koa tafiditra am'ty affaire ty. Ahoana kosa moa raha zanaky ny faritra zany moramora aminao manala azy e? Eny aminay avaradrano ne tsy ray aman-dreny zany Ravalomanana zany e, azafady aminao a. C'est comme tous les jiolahimboto qui passent zany a, qui prétend être d'Avaradrano. Non, désolé, on le reconnaît pas hein. Non, on le reconnaît pas. Ary tsy hoe rehefa avaradrano de tsy maintsy hoe ohatran'izay. Non, diso zany, diso zany. Mbola jerena aloha hoe aiza aiza misy ny fasanao ery tanimbary ery ve misy dikany zany, aty andrefana ve a misy dikany zany, misy dikany daholo zany. Fa ho an'ny tsy malala de hoe ah, avaradrano de zao de ah, izy zany. Non, on le reconnaît pas, je suis désolé. Asory, aza miandry fotoana akory anao, remanier ny gouvernement anao. Raka renseignement anao de atsory a, de meko anao ny renseignement hoe tiako tonga de peo ianao mampibontsina andreo a. Tu n'es pas redevable par rapport à ces gens-là. Moyen anao no nampalany anao teo, ny coco anao, ary raha tsisy mokondoha anao tsy lany teo koa raka ty. Donc reo olo reo ny redevable aminao fa tsy ianao ny redevable amindreo. Zay olona tena nitolona mena ny tokony omena azy tony, olona tsy nitolona tony na fantatry tony hatran'izy miseho mafy be noho ny Lilson. Rehefa tonga avy any mampanaovy amy Lilson, mety Lilson cyclone indray mandeha tonga de vita zany. Ny tokony no jereny zany. Tsy miteny hoe d'accord amy Lilson, manana dossier koa Lilson, fa au moins izy tao anatin'ny olona nitolona niaraka taminareo. Mba tsy marary kokoa zany raha ohatra hoe ry ariary be reny zany manao ny adalàna e. Inona ny tsy ataon'ny ariary be ny adalàna? Tsy marary satria olonao zao ry Valérie tony natao ny Valérie tena ampanidinana anao, marary aminao mihitsy. Voatery lasa virtuel ny conseil des ministres moly fa tsy direct, satria tsy te hifankahita am'le ministre namanao miara-miasa aminao anao fa menatra. Valérie, c'est votre chouchou. Mipeze be le fiasana saina zany ao anatin'le raharaha ka nge za tsy izy tsara tro zany meo ny asany izy zany tokony atao solon'ny bomba mangala olo-kendry avy any Mazanga ay, atao olo-kendry avy any amy faritra izy, tsy fantatro, maromaro izy ao. Tsy mamenatra an'io zany e, maka olona any amin'ny akademia, olo maro ny olo-kendry amin'ny akademia koa. Soloa le gouvernement, hiandry hoe hiandry ny SADC ianao zany ve? Hitanao, vo vita ny SADC io de misy olona miala eo, de anao mitaraiky tozy ny olona hoe io fa manomboka. Manomboka tsy milamina ny tanàna matoa ny olona mi-démissionne. Anatra izany ry tovolahy, anjaranao ny mandray azy an! Tsy mafy hoa reo raha tsy ianao. Zay no mampibotsina, zay no mampibotsina ny tavan'ireo daholo. Ary vao mialoha ireo tonga dia mipirina tonga. Maro anie ny olona miandry an'ireo. Ah, soa reo i Henriette sy ity dia hitanao. Pirina tonga dia mipirina tsy izy. Raha misy fanontaniana afaka manontany nareo an. Amizay mba mifandray anjara isika an. Faly miarahaba, mankasitraka e. Raha ohatra nareo misy anontany dia anontanio an. Ouais, licence ny trésor zéro tamin'ny 07. Égocentrique ozy izy Andrianasoa Meva Rakotoarivelo. Ah, tsy haiko aloha izay indray an, fa ny égocentrisme izany indray manko efa hafa indray izany. Fa izany matoa tonga amina, matetika aloha ny mpanao politika ohatran'izany e. Izay angambany e. Ah, ity indray vendrana de service ka. Ie, misaotra anao Madame Boyer, ity vendrana de service, fa ny antsika moa zany le côté de service de mora de mora mihitsy manay azy, de ohatran'ny manala nifin-jazakely kitihiko de lasa de mipitika. Fa raha vao zanak'Antananarivo, matahotra mafy nge i Andry Rajoelina miala azy. Na tsy hay mety voafaritry ny bizibizy natao de hoe avoakanay io raha vao mitabataba mananona eo. Eny e, toute manière efa zany ny vavany zany ka. Hoe mihetsika daholo hono ireo gendarme ireo raha vao izy no miala eo. Tsy mino an'izany aho ko raha tsy gendarme vendrana ka. Ny ao ary efa menomenona noho ny ataon'i Lery ko hoe potehan'i Lery mihitsy, potehan'i Lery mihitsy ny gendarmerie. Veloma tompoko, veloma mahafinaritra.